Toerana iray hitrangana lozam-pifamoivoizana matetika amin'ny lalana mifanandrefy amin'ny tohadrano etsy Antsapandrano anatin'ny komina Hakadikely Ilafy. Eo anatrehan'izany dia mangataka ny ametrahana ny antsoina hoe casseur de vitesse amin'izany toerana izany ireo mponina tsy lavitra ny tanàna ity. Ao anatin'ny taona iray dia lozam-pifamoivoizana maromaro no nitranga teto amin'ity fiolanana akaikin'ny tohadrano ety Antsapandrano. Na fiarakodia, na moto, na bisikleta dia samy efa latsaka tao anatin'ny rano akaikin'ity tohadrano ety Antsapandrano ity avokoa. Tamin'ny farany herinandro teo dia fiara iray indray no latsaka tao anaty rano. Sofa tsy nisy ny naratra ary tsy nisy ny ainana fohy na dia simba mafy tokoa aza ilay fiara noho ny alalin'ny lavaka ny andeharana. Voatery ritina mihitsy ny rano izany hoe sokafana ny barazy vao azo ampiakarina izay fiara latsaka ao. Ny azoko lazaina aloha dia misy zavatra mitranga matetika mihitsy ohatran'izao isan-taona ka noho izany dia tokony asiana fiarovana na casseur de vitesse mihitsy ity lalana ity. Tamin'ny vao nanomboka vao namboarina mihitsy ity lalana ity dia tokony asiana casseur de vitesse kanefa dia izay moa no namalin'ny manam-pahefana hoe tsy azo asiana casseur de vitesse ity lalana ity. Izay tena mahita mihitsy fa tena tokony asiana casseur de vitesse na eto amin'ity fiakarana ity na ery amin'ity tsena kely ery Antsapandrano rivatra satria ny tena antony dia tena mamitako io tourant io. Ka raha olona mbola tena tsy dia zatra makaty efa na dia zatra makaty aza dia voafitaka satria tsara ilay lalana nefa izy tonga dia brisika be mihitsy izany dia tonga dia midina eo dia voafitaka dia lasa any anaty rano. Ny maty aloha mbola tsisy efa maromaro ihany lasa tao na moto na bisikleta na tomobile. Dia izao foana ny fahasaranana mahazo amponina makaty satria tsy maintsy voaina foana amin'ny barazy nefa misy manao voaafo ao ambany ao tsy maintsy hidina indray. Ireny mponina tokoa ny mba ametrahana casseur de vitesse sy arofanina eto amin'ity lalana ity satria dia mitera-doza tokoa ilay lalana noho ny fisian'ny fiolanana tampoka. Tsy ny vahiny ihany no tratran'ny loza tahaka izao fa maro amin'ireo mpampiasa ity lalana ity aza no mbola latsaka ao anaty rano. Mbola tsy nisy hatreto ny ainana fohy satria rano no mitady izay rehetra latsaka ao anaty antsana na izany aza dia efa maro ireo loza nitranga teto ka mahatonga ny olona inoino foana hoe maka fiara ilay rano. Dia antenaina fa andreny andraiky ny tompon'andraikitra mahefa momba ny fikarakarana ny lalana mba hisorohana ny loza.